Ia, raha minitra kely ilay resadresahako mahakasika an'ilay fitadiavana bouc émissaire zany rehefa mandray fitondrana ianao na mandray fitantanana anankiray a, de manilika ny tsy fahombiazan'ny teo aloha na mbola tsy fahombiazanao amin'ny fotoana zay andraisanao an'le fitondrana na le fitantanana, de lany andro ianao zany mitady bouc émissaire hoe ka io zao misy problème tokoa ary fantatray fa tena olana io, fa vokatry ny nataon-dry zareo teo aloha, de mbola mitady vahaolana aloha zany tsika am'zao, na hoe ankehitriny vokatry ny nataon'ny teo aloha, vokatry ny nataon-dry zareo tatsy, vokatry zao a, de mbola sahirana be tsika. Fa raha ny tena tokony ho izy, de io zay bilan teo aloha tompoko de bilan anao koa, satria anao nandray ny fitondrana teo, ka tsy lany andro fotsiny zany mitady an'le olona ho tondroina hoe ty no fositra, ry ny fositra, ty ny fositra teo, itsy ny fositra teo, ry ny nanao an'izao, ty ny nanao an'izao, fa ianao ny eo amin'ny fitondrana nanaiky, tsy nisy nanery mitondra, de noho izany zany ianao zany no tokony hoe zao ny zava-misy a, ty no entintsika amahana ny olana zay efa teo io foana, fa tsy lany andro miteny fotsiny hoe ka ry zareo teo aloha no nanao an'io, de ohatr'izay koa ry zareo niala, lany andro fotsiny no mitantara hoe raha zay no teo a, tamin'ny andronay tsisy an'izany, na tamin'ny andronay a ny projet anay ihany no tohizana, tamin'ny fitantananay tsy nisy an'ity, tsy nisy an'izao, tsy nisy an'izao, de lany andro mifananina fotsiny zany, nefany a tokony misy ny continuité any zavatra tsara zay nataon'ny teo aloha de tohizana. Ary reny zao raha misy projet ohatra zany hoe projet an'ny teo aloha le izy, fa tohizan'ny ato aoriana, satria volam-panjakana no nanaovana an'io fa tsy volan'ny teo aloha, dikan'izany tohizana le projet, fa tsy koa hoe tonga de alako bika tsy tiako tarehy, ka na de ny projet nisy tsara ara de ajanona satria olana fa tsy le projet. De tahaka an'izany koa le mahakasika an'le hoe hevitra: rehefa misy hevitra tsara de raiso foana le hevitra tsara, na hevitry n'iza na hevitra iza, fa tsy hoe satria zareo retsy no niteny an'izay a, de le hevitra aloha tsy mi-intéresser anay, satria tsy aleo mba olona hafa no miteny an'le izy, aleo mba olona ohatr'izao no miteny an'le izy, de am'zay raisina tsara le hevitra, de miaraka ato tsika manatanteraka an'io. Fa rehefa hevitra mahasoa tompoko a, de tsara foana le izy a, raisina mba hahatonga an'le fanovana haingakaingana, ary mba hahatonga an'le paikady sy tetikady ahomby haingakaingana koa, satria tsy afaka mijanona fotsiny am'zao aloha, tsy isaky ny mihetsika anao de hamoron-kevitra foana, fa misy karazana hevitra teo aloha mety efa nandraman'ny sasany tsy nety de azo ajanona, misy karazana hevitra kosa nefa nandraman'ny olona de metimety, misy karazana hevitra mety hoe mety kely amin'ny partie, misy ny faritra mety fa misy faritra tsy mety, de iny indray a hatsaraina sy atao mise à jour fotsiny le izy. Ka ny zavatra resadresahako ato anatin'ity de hoe avelao hijanona any am'izay le resaka hoe ianona no fositra tamin'io, ry ny tena fositra tamin'io. Ianao ny eo amin'ny fitondrana de ataovy zay rattrapage ny zavatra rehetrarehetra zany am'izao. Aza lany andro hoe araka zareo teo aloha arany tsy nanao an'izay zavatra mihoatra noho zay. Aza mesurena amin'ny tsy fahombiazany teo aloha ny fahombiazana kely ataonao. Raha ohatra tsika nanongana satria ratsy le teo aloha, de dikan'izany zany efa tsy repère intsony le teo aloha amy zavatra ho ataonao. Dikan'izany ianao tsy manao comparaison amin'ny ratsy fa amin'ny tsara ianao no manao comparaison. Ka dikan'izany raha ohatra ianao manome fahafahana miteny, dikan'izany zany ianao tsy afaky ny hanao mesure mihitsy hoe jereo tsara fa am'izao andronay zao zao a efa nanao fahafahana miteny noho ny teo aloha. Ny olona tompoko de mahafaka manana atidoha afaka mijery an'izany hoe marina tokoa zany, satria tamin'ny dikan'izany tsy mila tenenina akory zany zavatra hain'ny olona hoe tamin'ny andron-dry zareo zay mahazo fitenenana, tamin'ny andron-dreto zay tsy mahazo mihitsiny, de dikan'izany a efa mahay ry zareo a, efa manao tokoa. Misy zavatra zany tsy tenenina satria fantatry ny olona le izy ary hitan'ny olona. Misy karazan-javatra indray amin'ny asa, de arak'le lazaiko teo aloha, de tokony ho tenenina mihitsiny hoe ty ny asa, ty ny olana, ty ny vahaolana, vita izy io, tena tonga zany de ataonao terre à terre tokoa. Ka ho lava ny resaka, fa ny irariana de mba hijanona am'izay ty resaka fitadiavana bouc émissaire ty, fa responsable tsika zao olona mpivavaka. Ny zavatra nisy tao amin'ny Genesis tamin'ny voalohany a, entre parenthèse kely fotsiny, za tsy miresaka fivavahana eto, fa mba azahoantsika an'le, satria tsika hoe mpivavaka amin'ny kristianina, amina manantsika kristianina sy nareo kristianina, de hoe rehefa nisy ny problème tao amin'ny Genesis, tao amin'ny Adama zay finalement tsy nanaraka an'le consigne nomen'Andriamanitra hoe ny hazo rehetra de azonareo hinanana afa tsy reto voan'ny saha ihany. De nefany izy nitamatambazan'ny olona tany, resen'ny olona lahatra tany, de farany ny Eva nihinana ihany zany. De rehefa avy eo tonga Andriamanitra nitsangatsangana de hoe aiza ianao, aiza moa ianao zany zao par rapport amin'ny décision noraisinao io, aiza ianao zao? De hoe ah, nga fa nohaninao le hazo? De ah oui, nihinana zay. De i fa iza no niteny aminao hoe azo hohanina ndray le hazo? De ah ka le vehivavy, ianao no responsable satria ianao no nandefasana an'le hafatra, de ianao no responsable fa tsy hoe ah ka le vehivavy. De nanontaniany ndray ravehivavy, f'ino zany nataonao zany? Ah ka tsy za fa le menarana no nanome, tsy hoe any hoe mitady hatrany amin'ny nisian'ny lanitra sy ny tany zany de efa mitady bouc émissaire foana ny olona tsy responsable. Ka rehefa responsable de zao, tsisy nanery anao handray fahefana na handray fitondrana, de assumena le responsabilité, assumena ny responsabilité an'ny olona zay teo aloha mitarika fahaverezana. De anjara ianao zany zao ny eo, andriamatoa filohan'ny refondation na fanavaozana, de accepteo ny bilan misy hoe io bilan anitsy ry bilan misy eto, any amin'ny insécurité, any amin'ny tsy fandriampahalemana, any amin'ny kolikoly sy ny sisa sy ny sisa. De zao ny vahaolana, fa ny ahafantarana hoe ambany be ny niveau an'ny olona anankiray de lany andro fotsiny izy mitady manondro, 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 fa ny tena responsable de manao constat izy, ary rehefa vita ny constat de mitady vahaolana amana lisika zay. Fa de sao de fotsy roa reto, fa de misaotra antsika rehetra ô.